Mirava tu plastiku vafy ao anatin'ny fandarana resabe anao mitsy izomaly ty ary efa elaela iantsika tsinona teto fa mbola eto ahy ary dia miaraka amintsika eto avy vahiny manokana mitsy aly ty araky ny efa fantatrareo ihany dia ny ministre d'état chargé des infrastructures de l'équipement et de l'aménagement du territoire na hoe ministre misahana ny fotodrafitrasa sy ny fampitaovana ary ny fanajariana an-tany tsy izany fa andriamatoa rakoto vao rifo faly mandray anao zay eto amin'ny platoany sy resabe andriamatoa ministre faly miaraba anao ny davidson dia faly miaraba tsika manaraka sinieno anty fandarana eto amin'ny matevety satria fantatra fa hatrany mpitandramasina any a dia mahita an'ity fandaharantika dia miarabantsika rehetrarehetra eny ah andriamatoa ministre d'état fiatomboan'ny resaka aloha mampitrako kely hoe ministre d'état aloha zany a avy eo tsika hiditra amin'izay fa ny tena actualité moa zany dia maly a ianao mihitsy no hita atao amin'ny télévision sy fahita lavitra dia lasa filohan'ny antoko ery vaovao ny madagasikara ny HVM ary dia anisan'ny antony nanasaina anao ary dia soanao be dehibe moa zany tonga eto aloha dia voalohany dia marava anao fa ianao zany ny filohan'ny président national ny filoha HVM ary tonga dia mifantaniana mipetraka ao an-tsaina zany hoe teo moa zany hatramin'izay plateforme ny HVM fa maninona lasa tonga dia izy nareo hoe andao avadika ao an-toko politika misy antony manokana ve ia misaotra anao fanontaniana zany fanontaniana zany moa dia sady na zay tao anatiny ary eritreritra efa ela fa tsy tongatonga foana akory eo indrindra ny tatỳ avelany ny atao ivelany tsy ny olona tsy afaka fampiresaka aminay andavanandro hoe ho aiza di ahoana no atao satria tamin'ireny ataoko hoe fanoanana fanoratanana fifanampiana ndea davy ny filoham-pirenena tamin'ny fotoanandro mbolisy kandidat reny dia maro ny olona tonga mety olona tsy de fantatra misy olona efa fantatra anarana misy mpanao politika betsaka zay ny atao hoe plateforme no nanoana tamin'izany fotoana zany a ka nandeha izy amin'ny fanontaniana zany hoe ahoana dia tonga amony valina ndre sy misaotra an'andriamanitra dia nieritreritra teo fantatrytsika tsara fa maro tokoa tsy vondrona toko politika tokana na atoko politika tokana fa olona maro samihafa satria ny filoha tamin'izany tsy nanana hoe ity olona ny teo akaikiny fa tsy sehitra anankiray hoe tia ny sehitra tia irery a no entina anoana azy teo amin'ny fifidianana reny ny valiny a isaorana renyreny ny lahatra reny ny sitraka ary nino an'izany zahay nieritreritra no mitondra fanjakana hoe ahoana ny ana mahaforona n'ity fanjakana ity nisy ny vondrina toko politika ohatra raha tononona eto ohatra amin'ny mapara zay tena ny aran'ny joro ny aran'nytsangana indrindra taty amin'ny ny deuxième tour fa zay nylazana azy ny fampiditra teny ny fampiankina teny ny fanometanana teny mitovy amin'ireo ao maro samihafa ihany ko na tsy de hita teo ary fa fantatray enonay fa tena nanoana arak'izay mpatratrany tany anaty ravina tany ambany ravina rehetrarehetra tany reny no tsy maintsy nyvalianay nietaetan'ireny ary eninareo tsara fa tanatin'izay fotoana mbola nitazonany hoe alohaloha hoeritretina tsara nitondrana azy a de efa betsaka ary ny olona somary nandeha mialoha hoe ah de manangana ny HVM zay ty ananana aty manangana HVM no nalaminlamina aloha izy ireny hoe andraso kely aloha andraso fa tsy maintsy misy zavatra ifampitenihana satria tsy hoe tonga eto amin'ny fitondrana dia tsy maintsy manangana an'io fa hoe de eo any amaly amin'izay hoe fa mahinona akaiza nanangana an'io io misy fotokevitra efa nijoroany tamin'ny fotoana nanaovana ny propagandy anisan'ny ataoko hoe ny nanadiady ny tontolo politika io fa maninona foana akay ty madagasikara ty misy an'ny krizy io mandeha ny lafin'ny ekonomia marina hoe mbola mahandry tsika nefa tena sotonony politika midina fa maninona akay de fijerinay azy zay ny toko hoe fijery zarainay amin'ny olona ary tianay ndresena lahatra olona dia ny fijery hoe mbola tsy mahazaka an'izany ny fiarahamonina malagasy a hoe nandresy ianao nandresy amin'ny isam-bato telo amin'ny dimampolo isan-jato ianao dia ianao irery no hitondra n'ity firenena ity mbola tsy mety amalagasy zao izy fijeriko azy mbola tsy mahazaka an'izany ny tany andalam-batrosoana eto amin'ny madagasikara ary ny kolotsainantsika mihitsy no tsy de mahazaka loatra ny fanavakavahana eo amin'ny tontolo satria tanindrazany iraisany ity
Zay fotokevitra lehibe zay na tonga anay hoe nampivady an'izay, ahoana kay ny ampamaro toerana nyity fitondrana ty, zay ny nisokatra ho an'ny rehetra tamin'ny fotoana ny ilana an'izany, ho tapahany eto ve zany fa nandresy ny ataoko hoe nyzay hery vaovao zay. Ary tamin'izany zany hery vaovao zany olona be da be fa tsy olona atokony olona fotsiny akory. Ho tapahany eto ve zany izy ity, iza ny ekina nyity fitondrana ity ampamahaforona ny izy? De zay de anisan'ny olona veriko teo a resy lahatra mihitsy zay, fa raha ohatra ka ny nanao fomba ohatra zay ny fitondrana am'izao fotoana zao hoe zay ny nandresy, tsy de tianay ohatra moa ampiasa ny teny mandresy zay fa vahoaka ny nandresy, dia zay ny natena antony hoe aa rehefa tsy mitovy ohatra zay ny fomba fietreretana hitondrana nyity fireneny ity, dia aleo atsangana ny antoko zay manana an'izay fotokevitra zay jonony, satria ny hevitra lehibe de efa mpandrosoana an'i Madagasikara. Ka tsy afaka hitodika amin'ny lafiny ekonomika mihitsy sika raha tsy mamilamina ara-politika, ary zany mety mahatonga ny hoe mety hofanontaniana rehefa avy eo hoe somary ela na nyendrenany zao zao zao, nitady an'izay hoe aleo aorina tsara aloha ny fototry ny trano a de ny fiarahamonitsika, fa io ny itondratsika rehefa avy eo ilamina arak'izay mba hafahana mibanjina an'izay FDP zay hoe ahoana ny ampandrosoana de teo zany tsy nampitovy ny hevitra reo sy mapara zany fanazavahanao teo, satria nisy fotoany mapara nanazava hoe tsika no nahazo nandresy zany tamin'ny fividianana de tokony hoe tsika mitondra fa ahoana indray ny mbola hisokatra etsy amin'ilany amin'ny hafa indray, zay ngamba tsy nampitovy ny hevitra anareo ve? Fomba ray fietreretany zay betsaka manao an'izany eran'izao tontolo zao, fa zay de zay lefa voalazako teo hoe manazay fa ho takona indray le risipony olona le fifoazan'ny Madagasikara hoe ahoantsika mbola mahantra kely ohatra zao, nefa voalaza foana manan-karena be, de ho takony ady la politika satria manilika olona be loatra ianao, manilika olona be loatra ianao a, dia tsy maintsy manohatra anao amin'ny fomba maro samihafa reny olona ireny a, fa tsy jery tsony zay tombontsoa ambonin'ny firenena zay, fa lasa ohatra nhitanao zay mifieritreretana azy mahatonga ny olona hoe lasa zavatra tonga de manahirana amin'ny teny hoe ampanao politika iny reny, satria manakona an'izay etaetam-bahoaka zay, ary zay ny tiana ovany zay. Zay tokoa ngamba mety nitovizany tamin'ny eritreritry ny ataoko hoe nipitarika ny zareo ny vondrany to anatin'ny mapara, zay mety ho eritreriny, ary zay ny tena tsy nitovizana, fa raha ny efa voalazany ombenimbeny tamin'ireny ady hevitra andritry ny volana maromaro kely ireny a hoe aa tamin'izany any de nilaza mihitsy zay hoeny olona rehetrarehetra ny maparany no alliance naturelinay tamin'izany e, fa tsy izy rery kosa akory zay ny tsy hitovizany, fa tsy hoe ny vadika na sanatria hoe satria tonga eonareo de tsy mijery anay intsony, fa tena ndedavinay de andeotsika hiaraka mibetsaka zay mitovy fotokevitra amintsika, fa zay fomba erahana eo a de ho iteo zany ny fomba erahana. Tsy midika akory zany fa hoe ny HVM zany manaiky any fa mety isy mpanohatra ihany aloha, fa mba hoe ny majorité zay ilaina amin'ny fitondrana ny firenena mpandrosoana zany a mba ho hita mba maritoerana zay de mitaky mihitsy mba hisin'ny mpanohatra eto amin'ny ihany, ary amin'nysehatra azo hitikevitra amin'izany, zay ny firariany zay a, fa mba tsy sanatria alifanany fanompitehany zavatra na ohatra zany a nisangany fanoerana, satria izay le misotina ny ekonomia hidina foana ny ekonomia sy ny sosialy mbahoaka hidina foana ny ady lahy politika, fa azo tsy mety zany firenena de hoe mitovy hevitra, fa indrantsika malagasy ny de milaza hoe raha nampivady ary mitovy hevitra de lafo hatramin'ny akomana to de ny hevitra tsy mitovy a mampandroso zavatra zany, fa mifandresy lahatra fa mifanaja fotsiny anatin'ny fandresen-dahatra amena ny toerany ary anatin'ny lalànatsy zany any tena ataoko hoe zavatra efa nandroso betsika amin'ny lafin'ny demokrasia raha zany tsika de efa nametraka anatin'ny lalàna mihitsy hoe zany toeran'ny mpanohitra zany, ary tena mazaka an'izany ny HVM, ary ataoko hoe zay le hevitra vaovao hoe aloha izy mpanohitra aloha hiady hevitra fa ampandroso ny firenena rehefa amin'ny mitovy ihanyka inona moa ny olana tsy mitovy hevitra aminao ry izy fa mba tay ampandroso ny firenena izy a mame hevitra anao mba jerevo ny tany demokratika ohatra frantsa ny jerenao rehefa izy zavatra lehibe ho tapahan'ny fanjakanany de miantso ny lehibe ny opposition izy o ampareo delize manontany heviny hoe ho any amin'ny raha ohatra izy o andeha hiatafika ho any amin'ny firenekafa miantso an'ireo olonreo izy zao ny zavatra hitranaka ahoana mba hevitra reo
fa ny tompahefana moa amin'iny manapa-kevitra maka hevitra izy. Eo mihitsy no tandremana eo tsy hoe fapaka-hevitra akory, dia tsy maintsy le hevitry ny rehefa tsy lany ny hevitra ao, dia hitanao fa tsy mihenin'ny mpanohatra mihitsy. Zay fahadisoany zay eo amin'ny lafiny demokrasia. Fa tsy maintsy mandanja zany nefa tsy maintsy mihenoko. Mety mahazo hevitra, manana hevitra tsara koa nefa mpanohatra. Dia azo maizina. Zay mihitsy. Tsisy olana mihitsy. Eno fa raha ohatra zany amin'ny resaka ataontsika hoe science politika zany andriamatorivo rakoto fao zay aloha ny etsikoloma tsy haitako amin'iny avetsika ezaka nisitra aryaoe politikapolitika iny maharitra manakzay ka zao hoe nareo ve zany a droite sa centre sa gauche ny tena misy ny antoko HVM zany raha eo amin'ny hoe tariketra politika fijainao azy zay dia azo atao hoe manakaiky kokoa ny liberala zay zany hoe tongilina kely kokoa aty ankavanana. Tsy de tsara loatra moa raha indrindra aty amintsika le hoe eo ampovoany zay fa tonga dozy ny olona misabaka reo zany misabaka reo fa zay de mieritreritra hoe noentina ampandrosoana anty Madagasikara tya tsy maintsy fanatsahana amin'ny rivotra ekonomika rafitra ekonomika misy am'izao fotoana zao a no atao nefa tsy mivaraka zay ekonomia zay fa miantsy mitsaitsy misy fanjakana miahany vahoakany zay le sosial zay zay ny fangarona tsy ampovoany akory zay ary tsy fanjakana dolo koa ny rehetrarehetra fa fanjakana mamela ny sehatra ekonomika ivelatra liberala izy fa tsy maintsy misy fanjakana koa mijery an'izany miahany vahoakany a mijery aizany sosialy vahoaka fa tsy hoe avelao hoentin'la ekonomia fotsiny ty firenena ity mbola tsy mazaka zany tsika satria ny rafitra eo ambany a mbola mila nyfanjakana mandamina zany ny fidirana anatin'ny HVM aloha zany ohatra ny ny fanahina moko de zao hoe ty misy any toko manoana ny filoham-pirenena de ty indray le hoe ty DGF vaovao ty mavaovao ary mahavaovao indray ty ahoana na malinao an'izay aha de efa io efa misy valiny io fa nivaliko teo le izy ngiada vitsona hoe asiko fanafiny kely fotsiny hoe hitatsika izao firafitry ny gouvernement raha mijery any atsika telo zay na efatra ny eo amin'ny gouvernement azo ny président sy ny premier ministre natao tsara re ary anatin'ny fahefany mihitsy ny fidiny olona atao de hita ao amin'izay fa mba misy fivana hoentiny mety io zany gouvernement fijerinao azy hoe afaka hitondra le fiv anisy anatin'le tena fampandrosoana eritreritray mihitsy io hoe mba milamina ny toko politika tsy hoe tonga amin'ny teniny président voninahitry Jean Jenamaly hoe tsy hoe ho atao enimpolo koa akory na firiny ny toko politika de tokony ho daholy aiza moa ny hazakana an'izany fa ireo mba eritreretina zany hoe tao amin'ny gouvernement mety misy hehitra hafa koa rehefa hoe raha miasa tsy ao amin'ny gouvernement rery fa tsy mahita taratra teo hoe ngamba ny ataoko hoe anisan'ny voalohany tena firenena za zany tsy miditra tamin'le fotoana hoe transition io nefa nisy zany tamin'ny fotoana tamin'ny asade siny sisa hoe ah de miara mitondra eto aloha tsy zay nitondranan'le foto-kevitra fa de hoe aha io a mila ny rehetra tsika raha zay ngamba ny teny malaza an'le izy a mila ny rehetra fa fehezina rafitra ray fa tsy hoe ao le olona ny aneo ny heviny samyrery amy mampitarika antoko azy na efa nlazaiko maro zay mety nisy mipifaninana taminay mihitsy mijoro hatramin'ny farany hoe zay de manohatra anareo fa tsy re fo anatin'ny gouvernement izy am'izao fotoana zao a mety izy mivantana fa olona ao aminy zay fantatra tsara fa olona atao aminy a ataoko fa tena faramba zavatra hita masomiza be zany hoe misy ovana tiana hoentina tsy zany tsy ho hitandroany androany mivalina zany fa zany kosa nefa de efa taratra mba hoe ay mba misy zavatra eritreritra misokatra mametanana ny rehetrarehetra eto a fa atsika rehetrarehetra Madagasikara fa avakely no hita tao la gouvernement aloha raha zanyna tsy zany ary le hita tao le firaisana fampiavana pirenena hoe andeha am'izany ty fitondrana ity fijerinay azy aloha voalazanao ary zany efa voalaza ny président Erajaona mampianombinombiny fiavanam-pirenena ary manomboka am'izany io tsy maintsy misy zavatra hita maso fa tsy horesahana anaty efitrano fotsiny hoe ah de anao fiavanam-pirenena tsika de efa ifanolonolokely tsika de iny ary fa miava ntsika de jerena rapitso ahoana indray ity fa tsy maintsy mba mizavatra hita maso tsapany olona ary zay Madagasikara Madagasikara samy manamanana kely ny olona atao hoe référenceny tiany anay tiany zao reny ny atambatra ao a amina sehitra anankiray a mba afahan'ny olona mirahina zay ny aminay ny atao hoe io moa processus io tsy vitandroany io a
nefa reny de efa fanomboana azy tena hita maso mihitsy hoe tena miezaka amin'izany a fampiavana pirenena zany fitondrana am'izao fotoana zao. Raha jerena aloha ny avy any velany moa zany comité international tena manoana daholo am'izao fotoana zao, fa raha ny prime ministre sy ny filoham-pirenena moa zany am'izao fotoana dita hoe mitovy dio zany tsara mihitsy. De aty amin'ny antenimena nefa fijerinay azy ohatrany hoe ahoana satria ohatrany raha le kabary sasatsasany amin'ny antenimerao a misy mampiakapeo miresaka fandripalema, misy nisy resaka hoe sans censure ary mivoaka atao a nivoaka tany amin'ny gazety reny, ny HVM ve anana fahefana ao amin'io antenimeram-pirenena io? Ny fahefana angamba tsy fahefana e, zavatra andrim-panjakana anankiray a maleo teny io zany depute zany manana fomba fitondroratena, fomba ara-politika tena anazy mihitsy ny depute. Ary tsy tsara zany hoe avaty ny fitondrana na ny gouvernement na ny président de anana fahefana amin'ny anina lasa tena didiko felehibe ny eto amin'ity firenena ity. Fanjakana amin'izao fotoana zao tsy mitady an'izany, ady hevitra no atao, afaka miady hevitra rehefa nitanjony anankiray a de ny asoany ty Madagasikara ty de miady hevitra ary sehitra anankiray tena azo dikevitra reny sehitra amin'ny asa ny assemblée reny mety misy zavatra kely tsy hitovizan-kevitra miara-mivory amin'ireo olon'ireo foana ane zay ndraindray tena misaraka eo aloha tsy zavatra tapaka mihitsy, nefa avy eo rehefa samy mandinika any de afaka manao miresaka motion de censure moa anao ndraindraiky misy manitatra be mety tenin'olona anankiray tenin'olona roa noho ny anto maro azadiny fa olona be da be ny eo tsisy antoko majorité raha hoe tia ny firenkevitra de izy zato iny hevitra raha iny tsy misy an'izany eo fa fitambaran'olona hevitra maromaro ary mbola sarotra manaka amina ary zay le zatra vaovao am'izao fotoana zao hoe inona kay le iraisantsika tsy moro zany zay de nisy amivoy an'izany ary ny HVM ao anatin'ny amorona groupement parlementaire ao a de hitarika an'izany ivoy an'izany hoe afaka miresaka tsika afaka tsy mitovy hevitra tsika fa io ny ampandrosantsika any amin'ny tanjona raika manana. Nareo zany zao a mitsangana ny antoko politika, nareo ve andray an-tsara amin'ireny fifidianana communal régional reny zay izy manaraka zao izy eo? Ny HVM kosa aloha de ny ampony ny ampony de ho atoko matanjaka sy lehibe eto Madagasikara, tsy hoe miteny an'izay a de atanjaka ho azy eo izy fa nyetreretanay azy ny fomba hitondranay azy fomba anehonay an'izany eo amin'ny rehetra indrindra ireo mpikambana de napetraka aminy hoe isika tsy maintsy hitarika eto amin'ity firenena ity satria tsika kosa ny nandresy te asoroko zay teniko hoe nandresy zay a fa tsy maintsy ho atoroko lehibe manana ny mah izy azy zay tsy mifampita aminy hoe retsy sy retsy fa amin'ny fomba hiasanay fomba anehonay an'izany dia zay no entinay a mamelona ny ampohan'ny olona ary mitariky ny olona mitarika ny opérateur mitarika ny zere olona afaka afa-tsy ano ny asa manokana tsy afaka hoe miditra amin'ny antoko politika de mitarika an'ireo olona ary voalazako mari tsara fa io mba sehatra iray ahafahany rehetra hiady hevitra ampandrosoana Madagasikara ity fa anatina fifehezana kosa zay mampatoko politika azy zay misy fifehezana ao tsy maintsy ekenao ao rehefa hiditra ao a fa ny zavatra ivoizinao de ny anasoa Madagasikara ary ty fampandrosoana mirindra hita Madagasikara ty zay ho fototry ny réconciliation national fanavanam-pirenena eto satria hitatsika zany mety antany anao rehefa avy eo amin'ny lafin'ny asa amin'ny ministera hoe tsy mitovy loatra ny fomba anampandrosoana ty Madagasikara ty ka mahatonga ny ataoko hoe tsy mahaforina tsara zay fihavanam-pirenena zay na de mitondra ny fahindretsika hatramin'izay ary de ny fihavanana nefa hitatsika tsara amin'ny fiarahamonina fa somary mizongozina ihany zay indraindray a ary voiziny olona amina zavatra tsy de mety loatra. Nanaraka ihany noho nyndretra rehetra maly tamin'le fananganana sy fanolorana an'le brao ny HVM dia ianao moa zany no filoha nationaly matetika izay no andriamatoro rakoto vao ry hoe miarema de ny président d'honneur andriamatoro Didier Ratsiraka ny team président d'honneur andriamatoro Marc Ravalomanana na TGV président d'honneur andriamatoro Andry Rajoelina fa maly zay ohatra ny tsy naheny mihitsy ny anarany hoe ieratsoanarimampiana na izaho aiza ao anatin'ilay atoko eva HVM izy zay le vaovao tsy président d'honneur ny HVM mihitsy ny nanorona nandrisika anay izy fandresy lahatra zay fa de nitsodranana izy nefa avy eo hoe aha ianareo io fa za efa filoham-pirenena any vahoaka malagasy a fa tsy afaka ilahatra hiaraka aminareo fa de nitsodrano
maka hevitra izay, mbola haka hevitra mihitsy zay satria ny amaforona an'izao fitondrana izao no nijoroana io hitondra Madagasikara mba ho anany tsaratsara kokoa any amin'ny ariana rehetrarehetra any, fa tsy hoe zavatra ho atao eto dia anamafisonorona ny HVM fotsiny. Tsy nanorona an'io zay raha zay no atao, mety tonga zay dia nanidy fotsiny an'ny fitondrana io a, dia metimety taminay ny dimy taona teo, mety nety daholo ndretrarehetra zay mpikambana tao. Fa le lavitra mihitsy ny jerena hoe zay nisan'ny olona tena resy lahatra, tena resy lahatra hoe tena tokony miala amin'izao fomba fitantana an'izao tsika, fa tsy miendrika an'izao tsoa Madagasikara. Eny ah, andre matoa ministra deta misana fotodrafitrasa sy ny fampitaovana ary fanjariana ny tany ireny, dia sako eto fa aloha mipetraka politika mba vitatsika eo izany, mbola elaela ihany tsika ifanerasera eo, dia hita eo amin'izany nytoenty resaka politika ny HVM ity. Fa amin'ny maha ministra deta anao indray a, zany hoe ianao zany larana fahatelo amin'ny gouvernementa amin'izao fotoana izao, amin'ny faharoa amin'ny gouvernement azafady faharoa amin'ny dia iaho mantsy anareo hoe raha atao indray tonga tao ianao dia nandray an-tanina ministera dinina ny zavatra izeny hoe izao ny tena lahara tokony atao a amin'ity resaka infrastructure équipement sy aménagement de territoire ty hoe izao ny veriko fa tena hoe lahara-pahamehana atoko hoe tamin'ireo dina misaotra anao amin'ilay fanontaniana raha reo vinana sy ny dina rehefa avy eo ny fanaovana satria iny koa zany mba efa tonga dia ny voiziny tsy hoe anao propagande dia ny zavatra mpanantena volana no firenena akory fa reny nyresahany ireny a efa nidiniana taty anatiny hoe ahoanaka iny tena mba hahafahatsika mampandroso ankaingina kokoa an'ity Madagasikara ity. Maro ny Madagasikara fa firenena miantehitra betsaka eo amin'ny sehatra ny fambolena ny any ambanivohitra ny tiako lazaina, marina zany ary mijanona amin'izany fototra zany tsika. Fa nieritreretina ihany zany hoe hitatsika ireo ariana be dabe a Madagasikara ireo zay tsy voafehan'ny fitondram-panjakana dia lasa olombitsy na fomba indraindray tsy de maropotitra loatra ngamba ny lazako azy na mba tsy tenenana voambolana hafa no mitranaka anay dia tsisy tombontsy ho an'ny firenena. Jerena nefa aiza moa ny anaovana an'izany, nefa iny foana ny ohatra alainay raha makeo mahitsy ianao le eo ambadika eo amin'ny tanàna kely 20 kilometre miala miherin'ny quatre io voavolazako teto zay mpamokatra todiny eo zany lalana 22 sa 20 kilometre treo izy a eo amin'ny adiny ray mahery eo ny atao satria ratsy be le lalana. Zany hoe teto Madagasikara zany dia mety noho ny fahantranony ekonomia antsika satria zavatra lafo be io na noho ny politika antsika koa dia tena atao hoe tena sous administré zay ngamny filaza azy a amin'ny lafin'ny infrastructure tsika. Tsy hitany vahoaka ntsony zany fanjakana zany a, satria ireny nahitany anisan'ny zavatra raha hitan'ny fanjakana hoe mbany sekoly, mbany lalana, mbany hôpitaly sy ny sisa, akoatra ny hoe tsy maintsy rehefa mba hiditra mieritreritra masamy eritreritra n'izany firenena mandroso zany ianao, firenena matanjaka zany a, dia tsy maintsy mampitomboa an'io resaka fotodrafitrasa io na lalana io na trano io ny fotodrafitrasa amin'ny asa io ny hoe ny aéroport ny port sy ny sisa tsy maintsy andrindrany zany. Zany na tonga an'io ministère d'état ahafahana mandrindra an'izany, mandrindra an'izany tsy hoe ataonao eto ilalàna angeza be anakiray resahana zao hoe anao autoroute tsika efa nytamatavy marina zany satria nanalehibe ny poro tao tamatavy tsika ka raha io fotsiny ny alehibe azonao dia ho zaka ny lalana mamoaka azy amin'izao fotoana izao be io dia rehefa anataonao ilalana io dia ny 1 kilometatra aty amin'ny sakany amin'ny lalana io fahantrano trano bongo keliny ao tsisy fanjakanao zay ny atoko hoe sous administré satria ireny nysehitra reh tafanjaka zany zany le alamina anatina mpilalina anankiray rehefa miresaka tsika amorana tanana vaovao satria fantatritsika zao fahoriana tanana lehibe nyrotra ny tanana rehefa tsy hoe afindranao monina fotsiny hoe andao nareo hoetiny an-tapiketsa fa niny an-tapiketsa tokoa moa raha tanyngazana fotsiny iny dia zanako tsy anatra ny raha sendra marary a tsy mahita toerana aleh zany tsy maintsy vinavinainy daoly ary lafina infrastructure daolo zany zay ny manosika an'la izy ary io a ame asa aingana ho an'ny olona io satria mila miasa malagasy i koa tsisy olona mameka do antsika ntsony fa mila miasa amena asa malagasy ka rehefa mba miasa malagasy mandray karama ny olona
dia afaka vitsavatra ny olona dia mamiodina ny ekonomia miodina tsikelikely fa ambany loatra le fahefa mividy tsika eto amin'izao fotoana izao noho ny antony tsy filamina ekonomika eo koa ny lafin'ny politika dia mijery la olona hoe tena mitsipozipozi ny olo rasa sisy mpividy tsy mandeha ny entana ka miverina keny lafin'ny infrastructure hoe izay ary sehitra io zany etretina hoe amerina tonga asa be dabe anao an'ireny imo ireny tsika mizavatra azo anaovana imo amin'ny fomba fahafantarana azy hiaraka amin'ireo ary mpamatsy vola amin'io fa be dabe satria fantany tsara fa zay nylazaiko tamin'iza vao nandrain'io raha mamalin'ny fanontaninao hoe vao nandrain'io département io to zay hoe andaontsika masaha heritreritra zany madagasikara mandroso sy moderna amin'ny alanany fotodrafitra asa hoany satria adiny ray sasa miala eto tsika mandeha avy ao hoan'ilay olona zay mba afaka nandeha ho an'ny larenao sy morisy zany de mipitrapitra tsika mijery satria na larana eto amintsika ny trano eto amintsika ny tranon'olona samihafa moa iny anazy manokany fa le fanjakana mihitsy le fanjakana ny cité eto Madagasikara tamin'ny alohan'ny roa amby fitopolo daoly ny forona teto tsy magaky tsika raha ohatra mandany teny olona ho aiza ary ny fanjakana zany tsy milazy hoe fanjakana ny anytanteraka ny asa rehetrarehetra fa izy no mitarika an'izany izy no mivoy an'izany politika zany mametraka ny rafitra tabarina amin'izany era Madagasikara ary ny infrastructure tsy maintsy manaraka satria raha anao amokotika zany zao hoe fahazahoan-dalana any hitrandraka charbon sako tsy maintsy mieritreritra ny fanjakana moa amin'ny infrastructure atao amin'izany mila pôro zany mila lalana zany mila jiro zany mila n'izao rehrehetra zao ny raha tsy zany a tsy hitao le fanjakana zay le lazaiko an'le politika teo hoe tsy politika hoe a liberaly de aloro zareo ao lasa tsy mahita ninona fanjakana de ohatran'ireny lakaky ireny inona moa de tena tombontsoa azo ny firenena malagasy tamin'ireny fa de lany tao ny arena lavaka ma lavaka be sisy any hitanao de ny olona jerenao rehefa avy eo me mahantra kely zany ny hoe fangaro ao le izy zany fa vision globale mihitsy hoe ary io a atonga an'le fiarikarenantsika andeha aingakaingana kokoa de afaka amin'izay tsika rehefa avy eo manamafy an'ity sehitra tena ifotoranny ataoko hoe ny fitopolo isan-jato malagasy de ny any amin'ny sehitra sempamikarana eny ambany vohitra fa raha vela rery io a mavesatra be io tsy io no atonga antsika lasa mbola miandro dimy amin'ny telopolo taona tsika zay vao mba afaka hiampita amin'izany hoe hiala amin'izany tany faramahatra indrindra eto amin'izao tontolo zao ataoko hoe mba manana fomba hafa angamba zao fotoana zao makalesona hoe fa naninona ny olona ny andro efapolo taona tsika moa efa tara raha teo a dia aleo mba misehitra hafa satria io arenakibon'ny tany ny fizahantany de ny fanatsarana ny energie ny fitsinjovana ny atao hoe environnement zany rehetra zany ny atambatra ka amin'ny lafiny atosika amin'ny lafin'ny infrastructure zany tsy maintsy manaraka zany ny infrastructure ahafahana mampivoatra an'izany ao anatin'izay de ahoana moa fantatranareo sy ny travaux publik aloha amin'izay ny fandrindrana ny tena tsy maintsy atao be manontany an'izay betsaka ny ohatrany miayah nefa zay zao de efa nresaka tamin'ny mpamatsy vola mihitsy a hoe ary azony tsara le izy ary zay izy tena tampoko izao tena nyteny mihitsy noho ny ona tampoko hoe fa ny ona tampoko daolo hoe mpamatsy vola antsika ireo na ny mpamatsy volana ataoko hoe mahazatra ny banque mondiale sy ny union européenne sy ny sisa sy ny sisa ary nyireo atao amin'izao fotoana izao hoe ny privé zay vonina anao investissement amin'izany de tena hoe mety aminay zany aza afava mazava aminay le izy a amin'izay tsy miparitaka hoe lalana fotsiny ve sekolo fotsiny ve tsena fotsiny ve fa hoana ny andarana an'izany anatina sehatra anankiray de manaraka ho azy rehefa av eo zany ny fomba fanomezam-bola fanoanana antsika fomba fangatahntsika vola koa am'le zay ny angambany atao hoe ohatraohatranyireny tamin'ny pika ireny le izy fa alehibiazina kokoa alehibiazina kokoa zany le sehatra mba tsy ho sehmpamokarany anankiray no anan'le izy dia averiko ny mandeha ny infrastructure tsy maintsy manaraka zah fa lasa le fanjakana indray ny frein lasa manaraka an'io ny fanjakana ary eo mifanajakina ny tany io koa manko tena tsisy hevitra hoe mihitsy eto Madagasikara raha ohatra anao vaovao isan'andro isan-kerinandro na tsy resaka le zahatra ny seto kadim-bahoaka reny ary hoe de mandehan'ny olona fa ty Madagasikara ty ve mpilatanany vahiny daholy a amin'izao tao zao fa tsy fantatra fa izay ndray le vao mipotra le izy hoe ay any any ty tany ity any zao ty ahoana amin'ny fijerin'ny ministra an'izay marina zany tsy zava-baovao zany fa raha ny fanadidinana ataony bianko sy ny sehatra hafa manadiady an'ireny ireny hoe
ampandisina corruption sy ny sisa de anisan'ny voalaza raha tsy diso fa telo fa efatra ny ao amin'ny service foncier zay zany ny fahitan'ny olona azy tsy ho asia commentaire zay fa zay ny hitan'ny olona tsapan'ny olona zany indrindra ny anarenana an'io satria ny teniny natao de hoe io a dia tokony ho atao raha miteny vahiny amin'ny lafin'ny ekonomia de levier ekonomika angezabe ho an'ny madagasikara ny fananan'io tany ny dadasiky ary tsa be da be ny ao anan'io fa mila fandaminana io a mila fitondrana fitondrana matanjaka mampiatra ny lalàna ary tsy miafina fotsiny ambadika ny lalàna fa mampiseho an'izany anrehetrarehetra zay le transparance ary mametraka ny rehetrarehetra hoe tia ny lalàna lalàna ho aho ary mamerina an'izay foana raha io ny sakana azo fampidiniana io dia ovaina io a raha io ny hita hoe io ny any tsy mampandeha azy satria hitantsika zao ny lalàna am'izao fotoana zao ny teny moana hoe tohatrany hoe lasa mivahiny lalàna antsika ny de mametra hoe tsy azo amidy amin'ny olona tsy teratany malagasy ny tany fa misy ko eo ny ilany hoe raha ohatra sehatra asa orinasa de afaka mividy izy a na manao any atao hoe paina fidiotika zany no fangaro anatin'ny sain'ny olona any zany fa raha vao mahita izy hoe hitanareo fa lasa ny orinasa vahiny raha miresaka le akadim-bahoaka manokantsika de efa fantatra tamin'ny taonandro tamin'ny roa amby sivifolo tany a nanomboka satria zay hitany le fandehany hoe tsy taninarivo hoe de ideo nalakely sy ao taninarenina fotsiny fa tsy maintsy hitatra io de tami'izany izy nefa mifampiraraha tamin'ireo tompona tany maro be na azahoany an'io 10 hectara mahery kely a ao akadim-bahoaka io fifampivarotana tamin'ny olona toko hoe olotsotra io tsisy madiso an'izany nijerena ny atosataratasy rehetrarehetra anazy madito io le tany za tsy hititra hoe maninona tamin'izany namidy taminy a andryzareo zany fa zay ary fanjakana tandalàny ty ary mamiezaka manao an'izay ary zany ataoko hoe fananana tany titirana tany zany a raha zany nyozongozonnao tena fanjakana sy tandalàny zany zay no mba anaovako antsoavy manaroatra mihitsy ara sitrako angatavitsonao hoe aloantsika aminaradalàna ary ny mpitondra zay mahafantatra satria fantatra fa de lalovin'ny olona arapolitika ily izy alova zao de sanatria tarika amin'ny vahoaka amin'ny larana diso hoe ary vao misy tany malanadalaka io de atsangana eo ny tranonareo tsy aza mitarika ny olona am'izany aza lalovina am'izany ny olona aza lalovina am'izany fa fanjakana am'izao fotoana zao ko sanefa tsy hijery an'izany fotsiny tsy hijery an'izany fa zay le anaovana an'io lafin'ny infrastructure io a anjaran'ny fanjakana mamorona tanàna vaovao mamorona finenana vaovao hoan'ireo olona maro samihafa reo ary manina moa ny tanympanjakana ne natao hozahaina amin'ny olona amidy amin'ny olona e zay ny politika ho apetraka mihitsy hoe ho amidy amin'ny olona amin'ny fomba mahazava ny tanympanjakana satria afaka mangataka daolo ny rehetrarehetra fa ny fanjakana mandanjalanja hoe aty anaovana an'izao a tsy azo amena olona mitokana azy ty tsy azo atao an'izao misy alamina tokoa ao hoe ahoana ny fomba fangatana azy fa zany de ho avoaka ny fomba angarary fa mahinina tokoa ary satria fantatra fa am'izao fotoa zao raha manorona trano ny olona ny mafy indrindra de fividanana tany fanjakana efa manatany mety ho tampivoana tanynarivo izy ny tsy de mahana zao fa raha anao an'izay politika zay izy a mihina fa zany tsy miaraka am'izay le politika mba hamenan'ny olona zany hoe afaka mivarotra tany aminao fanjakana amin'ny fomba mazava madio ary aza miboty tanin'ny olona fa iny de tsy mety mihitsy satria tsisy olona falo aza mety anan'ny olona hoe jereo fa jereo ny fanjakana fotsiny nareo faly izy mahita anareo ravanatrano malahelo ny fanjakana ny président de republika de ny antso mihitsy fa malahelo izy malahelo izy satria lasa lalovin'ny olona amin'ny fomba politika ny vahoaka mety noho ny tsy fahalalàny agnamby fa misy malala ary ny olona mahalala ny tena diso mampirisika ny olona amin'nylalina tsisy fanjakana am'izao fotoana zao de tsy ampirisika ny olona am'izany fa miah kosa ny vahoakany profa zany de ny antso anyio lehibe an'io orinasa voalaza anaran'io a ny filatexa gaga ihany aho amijery hoe maninony zao nareo zao fotoany zao nareo no mandravany hetran'ny olona nefa didy efa azonareo tamin'ny taona lasy io ary marina kokoa tamin'ny 83 izy a novembre 2013 no efa voarainareo ny didy de lasa mba miah ihany zay mijery an'ireto olona mpanao politika amin'ny kopakopaka hafa ina no tombontsoa tondra ny olona ilahatra napotika zavatra ery amin'ny arabe ndraiky hitatsika zany tany ampefy hitatsika zany tany lasora kenikeny any ambomanga kely zay mahatonga ny fanjakana hoe anisan'ny sehitra anakiray davin'ny olona anakorotanana nyity firenena ity ny sehitry ny tany ka eo ny tsy maintsy mitandrana fanjakana tsy maintsy mampiseho fa misy lalàna mifehiny io
famitsinjo ary mampiseho ny vahoaka hoe aza mihitra amin'izany lala, aza mety nalovina ara-politika nareo fa ny fanjakana dia ia ijery ny fomba ampindramonina ny olona fahany mba manana trano, satria zo fototra ane zany fanana trano zany, zo fototra zany, ary ny trano tsy atramin'izao aloha tsy retsy hoe ataony eny amin'nyrahona eny ny trano fa tsy maintsy mipetraka amin'ny tany ny fototra, dia anjara fanjakana manana politika, manana vision amin'izany ary manana an'izany tsika amin'izao fotoana zao. Ary le titre français zany efa amin'izay lalan'izay mbola le fizarana le titre ave mbola manao n'iny ihany ve zao ny aménagement territoire? Vo tamin'ny herinandro ambony zany tany isorana tany tany fianaratsoa nizara titre roa arivo mahery titre bokotany mihitsy ho an'ny dia 17,000 hectares ny vita tamin'izany. Zany a dia anisan'ny satria anisan'ny tsapa tamin'ny faritra iny fa anisan'ny tena mahatonga ny atao hoe tsy fandriam-pahalemana tany, dia ny iresaka tsy fahakazoana fiarahamonina amin'ny resaka ady tany, tsy afaka mamokatra ny olona fa dia tena ezaka angeza be, ary zany tsy hoe za vo tonga roa volana akory navita an'izany rehetra zany fa nanosika fotsiny hoe ataovy ataovy le izy, fa mety na nijanona ary ny ataoko hoe famatsiam-bola anatin'ny dimy taona iny zany amin'la ny karakaran'le le guichet foncier communal ireny, dia nitoy ny asa nitoy arak'izay mba azo natao tao a, fa amin'izao fotoana zao dia ho atosika mafy mihitsy, satria fantatra alamina ho alamina le izy, satria mizavatra kely tsy mirindra ihany indraindray, fa nyle ataoko hoe le fomba anehona azy no ndraindray misy tsy milamina, fa le fototra nytondrana azy tena io no mety, satria mijery zany ambany vohitra kely mahafinaritra anie mijery an'izany hoe tany efa lovan'ny olo le fozato tona zao vo mba mahazo taratasy manamarina any hoe anazy tokoa io tany io, satria mba fa manakaiky any zany le servisy mpanjakana ary mampirisika mpiara-miasa mihitsy, efa anisan'ny lalana ray zany hoe ampilamina Madagasikara amin'ny famokarana eny ambany vohitra. Fantaniny ray aloha amin'ny farany indray matoa ministra, raha ohatra zany zao misy olo resaka lany, satria tena hitako tena anisan'ny tena fototra lehibe amin'ny fampandrosoana ny lalana zany famoham-bokatra, ka raha ohatra zany any amin'ny toerana collectivité ireny zany manana projet za hoe mba tokony atao ty lalana ty aminay ty, fa zao ny potentialité ty aminay ty zany, de hoe inona ny demarche tokony ataony? Zay indrindra ary adidiny zareo mihitsy, misy le plan local de développement io, adidiny zareo mihitsy ny maneho ndray, ary ny présidente amin'ny président de république de efa nilaza hoe ary nalesy lahatra an'ireo mpamatsy vola mihitsy hoe mila lalana zay efa mba natao ihany azo efina ihany, natao hoe lalambe anga hoe mampitoy anytoy le Arasitananarivo ohatra, fa ndao mba hijery a raha mahazo zay anatin'ny heritaona 1000 kilometre arivo kilometatra, dia mba hijery hoe aiza moa le lalana atao Tsirabe famoanan'le poma fahiny sy ny voankazo fahiny, zay lalana 20 kilometre dia tsy mahazo tombontsoa intsony le mpamboly any, satria zary raha misy tongany ny olona mpividy vokatra, fa lalana tsy tena tsy hitantsony, tsy hitantsony zay fomba itenina azy reny, ahoana moa ny eritreretanao hoe mamboly vary ny olona be lalana zay tsika efa tany, dia mampalahelo fa ndraindray dia mijanony heritaonao le vary sy tavoaka, nefa atian'ireny vohitry ny boina na makany ry dego trany dego, dia vary avao no tonga ao, ka reny zany no ataon'ny fanjakana amin'ny laharam-pahamenaka, reny avaiza moa na anafantarana an'izany, dia tsy maintsy ry zareo any toerana mpitondra fanjakana any toerana ny olona opérateur any mandray andraikitra, ary tokony hitovy hevitra zay kosa nefa ny angatahana, satria ndraindray mampahelo amin'izy ireny mantsy dia rehefa miakatra tian'ireny vohitra dia ray mivoyan'izao ray mivoyan'izao, satria zarazaran'la politika zay noho zay hoe mametraka foana hoe ary zay novizy ny HVM hiaraka any, satria isy HVM taolo zany rehetra zany hitambatra miaraka amin'ny fiarahamoninao, dia ilaza hoe aloha aloha tsika ato miady hevitra, dia hevitra ray any no entina efa nilesy lahatra amin'ireo olona manapa-kevitra farany ahafahantsika mampandrosa ty faritra iainantsika ity, fa aloha aloha le faritra iainanao no mandroso, fa aza aperitreretinao ny olona any ambily be dia tsyaitonao tonga dia mieritreritra ny olona any akazo aby sarotra aminy zany, fa aloha ny azy eo ny eritretiny, ary le ny azy eo koa tsy atokony olona ray fa tokony rehetrarehetra aoa, ary tena vonona mihitsy ny atoko zay taria koa hitarika amin'n'olona amin'izany ny eritreritra sady lafi ny ekonomia ny sosiala, inona ny sosialy mbahoaka eto, inona marary ny olona eto, zay ny atolotra ny fanjakana edivany hevitra ry amin'ny assemblé, dia zay no aroso, fa tsy hoe eritreritra any koa fanatanjahantena ao anatiny daholo zany président ndray entinao miresaka politika ao anatiny daholo zany, ary zay dia tena fantatra tsara ane zany fa maro nisy ta Madagasikara dia nitanora io volaza foana hoe a dia no avy Madagasikara, tena marina zany, fa taonao ahoana ny andraisany an'le rapitso ary, fa dia zay foana ve no voizinao hoe nareo no avy, dia zay tonga hoe nareo no avy, dia ho avy hatramin'ny rovina izy
fa omano izy a andray anjavatra tokony azo ndray izy ny amilafiny rehetrarehetra. Fantanina farany iverina amin'ny HVMko antoko politika hery vaovao any Madagasikara zay nitsangana natolotra tamin'ny fomba ofisialy mihitsy zany omaly omaly azoma zany hoanao manorina filohan'ny HVM Madagasikara ohatrany ahoana ny fijerinareo nty Madagasikara ty ampitso Madagasikara mandroso tena ampo ampo malagasy mihitsy mifoazany hery vaovao any Madagasikara tsy ho vita mory zany akory efa mety petsaka ny efa nyteny an'izany fa zay kosa ny hery vaovao entinay hoe aloantsika manana fanantenany manana fanantenany tsika satria ny aza velany olona avy any velany olona avy any velany tsy manampy izy fa tsy maintsy miasa tsika ary io tsy nofinofo io fa miasa raha miasa tsika mino an'izany tsika zay de efa dingana lehibe ahafahatsika mandroso ary zay ny tena tanjona lehibe ary tena saripiaro amin'izay a ny hery vaovao Madagasikara saripiaro amin'izay fandrosoana zay ka tena masa eto masony rehetrarehetra mihitsy amin'ny lalanyty anany ity manana an'izany heritreritra zany fantatray fa tsy mory zany nefa tena hijoroanay a fa ny herina ray manontolo a de olefanay a eo amin'izany fampandrosoana Madagasikara zany. Eny ah de matoa rakoto vaorivo sady ministre d'etat misahana ny fotodravitrasa fampitaovana sy ny fanajariana ny tany no filoa nationalny antoko HVM dia sotra anao ny vahiny tetofandanana resabe ary dia mihiny zay fa mbola anina fotoantsika mbola resadisana ihany kasika ny araham-pirenena zay ary tompo lasy toko vavy ny mamarina ny fandaharantsika aza miala amin'ny matv anao indrindra na Antananarivo na ny faritra avy amin'ny alalan'ny kanal sat moa zany a dia afaka manaraka ny fandaharantsika isika eto amin'ny matv dia mandra presaky nay ara tsika rehetrarehetra.